Amen. Zaman nunca disse só, essa canteira, ciência, leva fome da tua, para te habitar do mar, como para não também beba. Me funa nosa, me beba com nosa, me enfrentar por ele. Onde lá me ele que foi, de um verra nosa de Jesus, o que não entaia, não parece, sabe não vai ver, de um verra nosa. Fafom bukan fafapesa na lang pasuratan bukan fiyan Juan de Jesus milan yernoza milan usto milan fita yino mandata kam terwanti kasih manukan abelendanta antrava problema antrava dura na reta antrava na reta amena Jesus mandrokan fana rata nyaman nyarapani nyaman fasalama nyaman yang tugas nyaman yang fidelu nyaman yang fidirabu aminan Jesus taina manuka mandresa suka lala tunga ni luarga tunga ni destinega aminan Jesus maka sita ketemu amen apa kamu square amen taina levanto sekejap Bami mo Israel nung dulman ni Lord tinini wala bin mo roya. Haleluya. Bisabi isa ng sarang no nila mamurna kifalina. Furon ng Leija. Tatswe misramang fa. Panonit sa mamurna kifalina ang siya no. Amen. Jadi mamurna atmosfera. Furon ng atmosfera. Tayo Jesus at sikatya. Mayroon nga ba noon, tugasua, ang zoa ni Bali Bazoa, ifyadan ng tupo niya no. Yung nangkila noon yan, vota manuka. Mayroon nga ba kuwa, kasi nasama niya wali na tulay ito, tununok sa akin, ifyadan ng tupo no. Hindi naman cuma nagkaribaswa, pagani, ang asuwa ni siya na no. At sa bigfo ng tine, wala bil mani no. Maita, zairina. Kailangan tamjud tabiya. Amen. Mula anak metika ni natawe bulan kita ina demand. Kad diuza fan kita ina demand tsubuti vola fo. Bens kan nulu cuma cara vota tsia ni nasi profun segna. Asrangan aku boleh berjiko. Zahir penari bolcar kalau baneus. Dizem ngece tuwe reformtai na je demate de $1 tonga sheru shi sambil mukabasa asensi tadufa nai fasalama no yiwara de fitai ma nera gumolo chicken tingi marari mya zabotra marari jambata mya tufani tena famoso tonsa Si bicho nur dengan nyengat na sufros na chaunahan ng wan na tsise fanode fan na marats ron rin de for no menos eu kita ina da unsan tayo Jesus eno nula na matet ke tsacharu batsike we vota tsika is a dia mi font ko dem le tsis fo mati the font ko dem le tsaka na tsika fo mati Onde zanzo cita mitos mademoiselle Beverly, alguém tem mais dela do que mulher. Cita mitos do Bobby. Alguém tem bom. Amém. Não isso tu. Ya. Dede usa na mula ang chika di anim lecha na chika fo na chika mo mesa sa. Os lifterim ng zela ang lechim buntu. Fandang ang bamanong ka bang zir, may tae. Jangan dikaroon na ba? Sa sahin ako, muli din ba di kikila? Siya, tayo na wala nila. Sabi ko naman sa mga dufo, ni kaya. Amen. Sana sa sahin nyo, Wal bisa ko madindin karmi ko ko dinero na ko jagi faisi. O janzan fu go famule atmosfera tsaka amfena. Mi fam ko lembo mis.
faza mieritreritry mety vazaha ampitana masina raisanao aloha mangaky foalohanao ary nahity zay koa fronté tsy vomentegna mahia fomba misy falianao ny am'izay hitanao isanandro mba misy tovolany iny amizionaka tsy mba misy tianao reo betsaka ny amitsika tegna manatiny tompo mame vole lasaza le vole lasaza io fobetsaka kilero fa aminanjy zany le sahaza le international tena mbola tsy miteny gasy boka izy io ne tena betabe ny olona tsy tonga ny amin'ny destineny noho zay fomba fijery zay tsy fantatsika fa matetiky ny fitahintsika fa mariny antsika fa eritreritsika mbola mandeha any amin'ny planety Mars ary betabe ny olona mirate destiné manarakaran'izany satria mandeha amin'ny saina izy indrindrandrindra ohatra zao hoe anatina fianakaviana samby mandresy ohatra hoe mianabavy mianatra be mianadamy mahomby de lasa maka référence izy ny am'izay lehilahy tokony vatiny hoe mba tokony karakara erenadany re azonareo izy betabe ohatran'izany any ka misy goma va maro mitety magnano bonjour tsy valiany satria va manana référence izy fa iny tompony problème manankiray zany de misy ne karazanao lahatra fomba fa tsy manamany elazany fa izy ny raha tsy vita adinonao no mba nataon'olo mbola tsara tambatiny totoely koa viavy tsy valianao aby izy taminao satria eritreritrinao any planète Mars tain'Andriamanitra ny anao de ohatran'izany koa ny lehilahy ohatra zao manana bavy mianatra be na hoe manana asa ambony sa tsy haiko karakory tsy mety tianambady izy raha tsy vehivavy mitovitovy amin'ny nivony anabavy misy nareo izy problème anankiray zay zay fisainana zay mila miova raha teo tonga any mitsona hoe destiné anao na le hoe anjara voativy ka zay no mba ho resantsika amin'ny tiandroany io hoe tsy njovy no avina mila mba mifantoka anao zany ny moavina nendry papa nendry mama efa vita efa assuré iny zany fanenao ary tsy vitsy amitsika ny maka référence amina fianakaviana de tsisy maratsy azy fa moavinao toko tsy miankina amin'ny fianakaviana fa miankina amin'Andriamanitra de faharoa miankina aminao zay karazana zavatra sahinao atao ihany no mamaritra ny rapitrinao inona ny ataonao androany inona ny zavatra iainanao androany ino mamaritra ny rapitrinao amaky aniny tsoratra-masina antsika eo amin'ny Hébreu toko faha-20 Hébreu toko faha-20 vakitsika moka andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa mbola ao ve Hébreu nao sasa magari vovaky fo ny teny very Hébreu zay mandeheza Hébreu toko faha-20 andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa zay mivaky toy zao ozy amin'ny soramandrongo de hoe fagnanarana mampatanjaka ny sainy malemy finoana sy ampahiratra azy andiny voalohany Hébreu 12:1 ny anaran'i Jesosy koa am'izany satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina atsika toy ny rano donc sika koa hanaisoka izay rehetra mitambesaka amitsika mba miniota zay malaky mahazo atsika ary aokatsika hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fiazakazahana firokana napetraka nyloantsika zao mijereany Jesosy tompony finoatsika sy mpanefa azy zay naharitra ny azo fijaliana fa tsy nitandroenatra mba hazony ny fifaliana napetraka tao alohany
ka dia efa mipetraka eo ankavanany sy seza fianjaran'Andriamanitra izy. Amen. Ny olona anankiray avana rehefa manaiky anaradian'Andriamanitra dia misy zavatra tsy maintsy ampanantenain'Andriamanitra azy. Izay no nahatonga antsika niresaka tamin'ny talata hoe atsika ireo dia zanaka ny fanekena. Satria ny zavatra zany efa neken'Andriamanitra fa tsy maintsy iainanao. Manzay teny tamin'ny talata nahazo an'izay lesona zay. Milohany namoronana anao dia efa nisy teny nolazain'Andriamanitra mahakasika anao. Mbola tsisy ianao izy zany dia efa nisy raha mivolany. Hoe izy zalana vonarantsety tao izy atao mananjeny ho vonalohany faharoa izy atao manantyho. Miviavy eva tsirabe tio izy atao ohatran'izao dia atao ohatran'ireo. Misy zavatra zay nolazain'Andriamanitra. Ary ny promessin'Andriamanitra na ny zavatra ampanantenana atsika dia tsy maintsy tanteraka raha toka manaiky anazy ianao. Problema foa maro amitsika tsy resy lavitra hivavaka fa magnano raha hafa. Mandeha an-tany hafa izy, midoko an-drano izy, aloha no mitandreny raha hafa toy hitandreny torotiny. Lany lera be tsika navana. Ary zay mahatonga anahy ohatra no magnano forcé encore ka mitsy tongava aketo. Ny anasako anao tonga aketo tsy dia rakitrinao loatra. Misy voko diso hevitra ny ramana zay. Ka zany koa tsy mandeha any baka dia manjato teka. Andry le sain'ny sasany. Fantany hafa zay ny sainy. Tsy rakitrinao loatra ny mitandro. Raha mba magnasa anao hitongava. Ary mena be diso hevitra mizany miteny azy mitondra olo vaovao dia virinao miolondesinao otrino na tsy ligareo zato tona latsan'olo. Manjato. Tsy any le tanjo. Fa tiako mba homaro n'olo vovonjy. Faharoa mba homaro n'olo ahazo lesino tsara. Mba hiova fiainana anazy. Anao nge na tianao na tsy tianao izy koa miova fiainana anazy. Azonao ono ny fony za. Izy moano. Tena maro zany e. Ano manjary anao. Eny mba tena ho tahin'Andriamanitra fiainana. Tsy maintsy tadidinao foana atrapo mihoanako tamin'ny lehilahy iny ka nanomboky nisy an'ireto e. Tsy adinonao zany za. Aza misy barana démotionnel. Marina koa zay le. Zay zovona zay nadio anaty teky. Tainy tompony ianao. Ohatran'izay. Fa raha sanatry ny vava natoroko raha tsy nanjary ao mety adinonao za. Izy koa anao mba natoroko raha tsara natoroko raha vanga na mandeha andafy ianao. Tsy adinonao mihitsy anaran'izany dada blessing zany. Ny tompony ianao. Alléluia. Ary matetika zany amin'ny fiainana tsy dia antsika loatra no misafidy zay zavatra ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika fa izy Andriamanitra no efa mametraka planina amintsika tsiraikaraiky. Izay sitrapony zany tsy maintsy ataony amintsika. Tsy vitsy anefa ny olo maty miaraka amin'ny promesy zay tsy tanteraka teo amin'ny fiainana. Izay mahatonga anahy matetika miteny avoavo agnatinao koa misy etoko ny anaran'ny zanakany. Dia avoavo agnatinao koa labotiky tokony vidianany raha. Amen. Misy zavatra be da be mitsika ao. Misy manam-pahaizana anankiray rehefa mba nanontaniana izy. Nanontany izy rehefa nampianatra tamin'izay fotoana izay hoe nametraka question izy aiza eto ambony tany toerana tena be harena indrindra. Ao nisy namaly any États-Unis any Koweït any Iran dia namaly am'izay le professeur tamin'izay hoe toerana tena be harena indrindra dia any Ampasana. Tsy toanan'olo akany akory hoe valera so da rehefa manjary ndraiky ny resaka tsy agny amin'ny taolana milivy. Fa betsaka zany misy karazan'olona maty miaraka amin'ny faniriana. Maty miaraka amina potentiel angeza be tao anatiny zay tsy vitany amorona ny namoaka anazy. Zay mahatonga le valin'ny question hoe misy toerana be harena indrindra dia any Ampasana. Ny antony dia tsotra. Maro amintsika reo any tokony hanangan-javatra fa tsy manangana. Maro amintsika reo tokony leader fa tsy samihetsika.
be da be aminareo reo no tokony mpitondra fiangonana fa le nareo mitandreny za fo misy zavatra be da be tokony hitsanina amin'ny alalanao fa lenao mipetraka kefa mitandreny anao ohatran'izay dezeny de farany moa zany fiainana tsy maintsy be farany natao fatesa de lasa any ary nizaniza olombelona mangeto ambony tany de ananan'Andriamanitra programme tsy natao nanjary olomonao raha tsy misy programme amin'ny fiaina zay mahatonga misy sakarazana zaza voa raha izy de efa tsy tonga eto ambony tany miantony mbola tsy destiné ho eto izy fa matono zany lasa olo natao zany izanakanao eny anjary olo misy programme angeka be n'Andriamanitra zay tsisy mana zoreo veny izy tsisy mana ka anao zany zao aza mieritreritry hitovy amin'olo zany fa tsy hitovy amin'olo mandrakizay ninao hafa mihitsy satria zay mahandriamanitra n'Andriamanitra nanamboatra olombelo tsy mitovy de revongery zanakanao angofondrareky donc mety mitovy re tonga de samy hafa na caractère re samy hafa misy sasany masiaka misy sasany karakangatriky e misy tsy hainao mihitsy karakory reky zaza reky fa zanaka nareo mivady Andriamanitra mihitsy zany no nanamboatra olo tsy mitovy anao zao zany eziky hitovy aminahy fa tsy possible za koa tsy hangalerany hitovy aminao efa karan'io de tsika amoany sasany manataon'Andriamanitra ivaiva raha zay re za mba avoavo manikotromanga efa karan'io za mety aminao mahaiza zany mba mifaly ny fiainana mahaiza mankasitraka am'izay nanaovan'Andriamanitra reo tsy motsy afapody manao talon moa ny olana mahatonga fiainan'olana anankiray tsy mety mivoatra de satria tsy hainy mankafy fiainana tsy manometsiny n'Andriamanitra olo zay zagade kiraha remplacer mentire 43 fe magnino tonga tokony anao karany ok anatonga lavabe karany ohatran'izay le izy efa io zany mety aminao io no nanamboaran'Andriamanitra anao mahaiza mankafy an'io anao zay ngena tonga ny baiboly milaza de sositsy tenao mpiavany namanao tena zany hoe le fitiavana zany takin'Andriamanitra atao amin'ny namana de sady atao aminao fa misy olona tsy mahay mankateny tegnany isaky izy mitady de mahaiza mankafy ary ny tena secret-n'io karakarao anao karakara mila mahay mikarakara vatananao resako mimbetsaka be zany tamin'ny alahady ho anzay namolo sevrier bavakateko hoe ny fitahina voalohany nomen'Andriamanitra anao de ivatananao io ny fitahina voalohany question betsaka vitanao hoe mikarakarany milohany andeha angatanao raha hafa vitanao hoe mba mampambozy namen'Andriamanitra nify anao vitanao hoe brosy sisy io no fitahina voalohany amen amin'ny fiainatsika matetika ny tsy mahatanteraka amin'ny promessin'Andriamanitra de satria tsy vonona hiaritra zavatra tsika io koa zany volana raha vo zavatra zany mafimafy de fa miala taharaka tsy vitanjare le vato-saribona matoy madame matoy vaika io tsikale le hitan'olo dity fomba namola volananay tam'izay nanano plein temps asainy mividy charbon aketry hatramy jiro kiligily zay mino mipetrakaina marivariananjoma ino zare ravitranovanay anazy lanjegny charbon dity vola vidianana anazy soa menanao anao mandeha tongotra vany mividy izy ria akiry lanjegny amizay sady misy tsiky sy misy goma vavatry ary de tsy hainao Andriamanitra manamboatra antegna ataonra mitrotrony na promotion anao mareny taona
rehefa anao tsy amaly raha dia io malakilifana raha mivavaka tena dia tamin'izany vinitsy risy mitrotro ina sy mametra tagna kely e zany fora tonga ty renizay moa zaho nienitra paster dia misy amin'iny izody anao mitsy finderetany misy any am'taniny zay olo dia mivavy kao iny zany question tsy any amin'ny volanao zay anao ko mamaloina anao tadiko misy fotoana nanano ny déplace mihitsy rehefa fianaran-tsoa nandeha confirme ho nivavy kao zany tena marina dia ino melotonana zaho tsy mamitrakagna kely za vegilona voka za so apetiko vavaka matetika tsy atongavantsika any am'le hoe destiné na le hoe tanjon'Andriamanitra tsy vonona tsika hiaritra zavatra mafy tsy vonona tsy fa maikatsika te hita vokatra tamin'ny any efa bisop niany niany izy tamin'ny any efa millionnaire niany niany izy tamin'ny any efa sefo roany androany izy dia efa sefo androany androany izy dia efa masina be dia efa tiatsika zany tonga dia eo to abetrabe no loatra zany ohatra hoe manana problème izy dia mba nisy mitongona dia mivavaka izy moa dia bakeo tonga mavodiahona amizay mitondra anazy mivavaka amizay to zake dia karakory aziraha tena maro ohatran'izany tsy mitady zavatra eo eo izy raha vao elaela dia fa ngaratsy anay manombo mitady fri fainao fri fainao rahatsy anahy betsaka ny olo tsy tongany le izy no zay anto zay tsy madiny maharatsy tsy mavita miara-piratsy misy riavana zavatra tsy misy mampianatra anao fa ny fiainana no mampianatra anao anazy aloha zany mety misy fotoana anao hoe tsara manafantany zany hoe tribonaly fa fiainana anao nampianatra anao an'izany mety misy fotoana anao tsara maniainana zany hoe tevatevain'olo zany na gidragidrain'olo amin'ny telefôny fa fiainana anao nampianatra anao anazy dia raha iny fois amizay anao zatra an'ireny ka navita miafika anatin'ireny hoavy amizay ny maraina vaovao ambato satria misy zavatra tsy voatery mianaranao tampianarana tsy voatery mianaranao tany amin'ny université fa ampianarana fiainanao da iny tompony anao kasi zany zany nefa hifalinao hoe aloranga hifaliko ny fiainako satria nampianatra anahy ary zay koa mahatonga baiko milaza misaorany amin'ny zavatra rehetra ary misy fotoana tsika rehefa tegna fananian'Andriamanitra ampidiry anaty erreur mihitsy mba hiformenatsika mba azahoanao expérience misy zavatra tegna tsy ampizona hoe za zay zasy manako dia momaikode zaratatray ozinao satria misy tsy ananao mainkody sy tsy mainkody fa misy zavatra tsy maintsy nandalovanao da iny tompony itsika alleluia vakio tsara ny baiboly fa marobe ny lalana andalovan'i Jesosy zay izy vao navovonjy am'izao tontolo zao fonaro amitsika raha vao zavatra mamena dia tsy atsika magnano anazy raha vao zavatra andrem-bavan'olo dia fa tsy atsika magnano anazy nefa riavana ny zavatra goavana sy ny zavatra tsara rehetra dia miafina ambadika enatra miafina ambadika vavan'olo miafina ambadika vanilakilina zany anena tonga ny Jesosy natao i Marie mihitsy ny reniny Marie zany ne raha mampijery CV ny Marie nao tsy hay ino marina mba spécialité nanko tovitovy aminao foa raha mijery anao étude universitaire tsy nanano Marie izy tsy mahay mandrary izy tsy mahay manjaitra raha ohatra moa mahay magnotro ny folaka koa
le marim-pomotro. Fa dia iny mihitsy no safidian'Andriamanitra andeha atao renin'olo maventy be amonjy ny tontolo. Eo zany ianao tokony ho tonga saina am'le teny Baiboly hoe aza manamavo ny andro ny zava-madiniky. Matetika anakin'ireny miterikirena reny ao Andriamanitra no miafa. Efa ty Baiboly fa presque olo tsy déconsidéré tamin'ny fiarahamoniny ren'olona sanatra Andriamanitra. Ary voasoratra ato zany fa ny adala zao tontolo zao no fidian'Andriamanitra mpamenatra ny aitra. Alleluia. Zany le mahatonga ny paster tsy de tetean'olo loatra. Tsy raha mijery ny fiainantena tanao zany komikomika daholo. Dany anao mamontany paster jiaby na le andafy na le Madagasikara koa. Mana ny tantaranao moy daholo jiaby. Raha manana anao namana pasteur mba somary mitady nomero teizy taloha. Misy namako be zay zao dia Jamaïque ny anarany. Allo. Misy namako raiky zay ay ampidaranomasina any Rabobo ny anarany. Ahitano n'Andriamanitra be izy am'zao. Dritsoy fa zay mihitsy zany ny système n'Andriamanitra. Ka raha anao zany miara-dalana n'Andriamanitra miomana fa tsy voatery zavatra finaritra anao mitranga. Mety misy zavatra mahamena tototranga elaela. Mety misy famelikiliana. Mety misy teny maharary. Fa raha eo anao volona itsoro, hitanao fambadikio misy volona. Ay tompony. Izay mahatonga anahy eto moa mampianatra tsy mijobo avinao e. Zaho matetiky dia reraka mihitsy ny sofin'olona sasany maheno le fijerova olombelona. Tamin'ny fotoana zany nanao chauffeur an'olo. Tamin'io zany nanao chauffeur io sendra patron masiaka zany. Ary izy masiaka io tsy vitale masiaka koa sady mikastana. Indray andro zaho zany tatany tamina takambody masy le eky. Oh, zay koa roko boliny tsy natanany. Masy le izy loha io. Tsy hoe zany tsy mamela ely, tsy tara mbola riny fena. Raha mbo daka miabo izy karaha tsy namalombo tsaka. Fa ny daka karaha be atoko anao, reto izy mihitsy. Dia zaha tamin'io nefa mitondra tôbilinazy zaho, mahazo karama aminazy 150 000 par jour. Ny vazaha no nefa. Tanzany mbo nisokatra zay serity tamizany ihany vazaha io. Dia zaha ndraiky zany mba nahita fity tamin'ilay vazaha dia miara misakafo aminjareo mandray, natoandro, hariva tamin'io hôtely saro aminay. Teza zany angeny misy araha raiky dia ny vitro dia mbola ranomasina no mireglé anazy. Fa raiky ndraiky mbola anao sady miny mandray, natoandro, hariva, anao mody vakeo mahazo 3 alina. Tsy nalefako tamin'ny daka io rehefa ny fisaina. Fa nalefako tamin'ny sarona 650 000. Betsaka amitsika mirate zavatra amin'ny fiainana satria mifantoka loatra amin'ilay androany. Mifantoka loatra amin'ilay reran'ilay namanao, or ny finamanao marobe raha tamandrano azy. Mety tamin'izy dimy foana dia maviratsiny. Mety izy nisy zavatra nasorena anazy dia mety tafiteny zavatra fafatanao. Tanana ny mifantoana sainao fa adinonao izy amin'ny varam-bazarinao ndraikindraiky. Azontsika ve zany zany? Loatran'izany namana mpivady aza. Namana mpivady. Mimpiry moa tsika vehivavy, nareo vehivavy. Rehefa sorena dia mahafoy karazana vava faran'izay maventy amin'ny ramosevadina. Adionao vigny nazonao zaza efatra. Ady zany kanareo mitovitovy aminazy tao. Ay mitovitareo. Teraka reko mitovitovy babi.
adionao fa io no mba nitondranao voalohany ka Tananarivo. Raha tsy olona eo anao saka tavela tatsika be. Fa rehefa tezitra ianao avokona anao agnalanao vokona mihitsy. Ain'Andriamanitra ny izay tsy mafandihana izay sainantsika zay matetika tsy ampilavatsika amin'ilay destiny. Nefa rehefa matetika mamolavolantsika Andriamanitra. Ary indray tegna ataon'Andriamanitra mihitsy ianao miara-monina amin'olona tsy milamina. Ataon'Andriamanitra mihitsy ianao tafiditra miasa amin'olona masika. Ataon'Andriamanitra mihitsy ianao tafiditra amina lehibe zay mahafohifohy vava. Mamolavolavonao izy. Amen. Natonga ny Davida mpanjaka voahilikilika. Tsisy plasy ho anazy misy tanànan'ny Ray aman-dreny fa tana tiaraka fampiasan'olona satria mamombana anazy lehilahy goavin'Andriamanitra. Dia mifony aloha ny namboarana voalohany. Amen. Ka raha anao zany tsy mbola tafiditra amin'ny antsoina hoe voafora fo, aza mieritreritra anao tonga amina destiny. Misy zavatra amboarinao ihany. Zavatra amboary. Misy arahanao tamin'ny vazahanao iny. Efa tarafonao mamotraka iny. Ya, misy aminareo ny mbô namanina ambady vazaha. Vazaha nandalo. Mbô nalaza ily anao tamin'ny. Tonga vazahanao. Nefa raha mbô nandalo. Taitokana. Tsika io zany tegna mila amboarina io. Raha tian'ny lavitra tsika. Fa betsaka ny olona na dia fa ela ny vavahana raha tsy manana toe-po tsara. Na efa ela nantohan'Andriamanitra raha tsy manana toe-po tsara. Ary raha vao io tsy voareglenao raha mahane raha tsy milamina. Satria naizanaiza tany aniananao hifanena amina hereran'olo fona. Nandeha izy, dia natonga tamin'ny alazy mba miteny tamintsika toe atsika rehetrarehetra reo fa samy manana ny hererany daholo. Fa zay minenao tsy fantako ny anazy fantanao. Azonareo misy? Fa ny tena tsy zakatsika indrindra nefa dia ny mahita hereran'olo. Marina sa tsy misy. Vao iny fa ianao mahita ny hereran'ny vadinao dia tsy manangona vitatreo. Vitatreo. Satsy ny aminare agny eky. Nandeha hoe zao telo. Dia ndana ke jereva amizay fa miala amin'igny raiky iny mifindrahako mo. Mifanena ny herera vovovo. Vao mety plus pur ny tsy zakanao tarina io hitanao. Satria zay na ny frantsay regny manana mafatakara. Ozy hoe l'erreur est humaine. Za koa tsy mampirisika hoe manaova erreur. Zany hoe mitokadoka ny hereran'olo fa te hilaza aminao ny fiainana dia mitaky toe-po. Na andeha hipetraka ampitan-dranomasina anao na eto Madagasikara, na andeha hizara via fotsy anao na mahity. Misy antsy any foana Zanahary ihany tsisy herera. Fa ny zavatra rehetrarehetra namboarin'Andriamanitra misy herera. Ndana jereva rehefa kakazo mahitsy be mahitsy ako sapesa iny. Tamin'ny tilotilo koa misy veloko iny. Fa tsy izy nahitsy iny, nahitsy goroky zay. Ny tendrombohitra dia bekareka raha mbola misy obleko iny fô. Misy defo foana zay. Antsika ametraka Andriamanitra hoe izy rery ihany no tombony fahatsarana sy fahatanterana. Ka raha anao te hiaina milamy, te ho tonga amin'ny atao hoe anjara voateny, te hiaina amin'ny atao hoe ho avy mamiratra, toe-ponao amboary voalohany. Toe-po amboary voalohany. Tsy hoe rehefa mivatravatra aminao ny olona anankiray dia hivatravatra koa ianao. Tsy hoe rehefa tezitra be aminao ny olona anankiray dia mitezitra koa ianao. Tsy hoe rehefa miteny mafy be aminao ny olona anankiray dia miteny mafy koa. Misy fotoana raha mahita olo miakatra be ianao dia aminao mpidiana. Raha mahita olo tezitra ianao mifalia. Raha mahita olo sorena ianao mitonina. Fa tsy hoe zay ataonao ka ataonao koa. Hitahatsika rehetra zay. Mamatoro sekrenao za keto. Teko anao mba andeha lavitra. Tiako tafavoaka ianao.
tiako ilamina ny fiainanao. Halleloia. Jesosy Kristy zao a, nisy fotoana izy avy nifadianina 40 jours et 40 nuits. Efapolo andro, efapolo alina. Dia ino ny zava-misy? Izy avy nifadianina iny, ko raha dininy moa koa zao ny tokony efa agnembana ny fotoana izy. Fa tsy maintsy mbola nandeha tany Jaune ndraiky koa nandeha Toa Batisa. Raha anao efa bisôpy io mety efa tsy nanaiky izay. Za mpaminany be karan'ity ve dia za efa plaintana ty ve dia za efa louange be ity ve za efa lostruzina tso. Fa Jesosy avy nifadiana zany hoe tagnatin'ny fahafelokera Baiboly zany ary Jesosy niverina miaraka tamin'ny hery ny fanamasina, tamin'ny fahafeloa ny fanamasina. Fa mbola lasa ndraiky koa ny ondry mba ataony Jaune Batisa. Zareo visa fanamboarana daholo satria nitafy efa mandrazy teo. Na seho mihitsy ny etapona fanetretena tamin'ny fiaina. Atsika ndraiky vao miasa hely foa mivaditsika. Dia fitampitampony taratara dia foa mandeha mivavaka. Izay afara tamin'ilay taratra keky tsy hainao amin'izay. Para ino manambaditsika asa? Izy vola tao teo le. Toe-po daholo zany. Elatsiny reo to fanitsinitsy anao fa izy koa fanitsy anao amboary toe-ponao. Azo vira. Atsika vao manomboka mba mahazoazo andraiky tena ambony dia efa tsy tambony tsy te hivava. Efa tsy dia mikorokorana Jesosy tso. Toe-po daholo zany. Dia zany rehefa mahatonga fiainanao karaha miakatra iny voke milingitra. Karaha malazalaza iny voke karaha mba misimisy iny voke zéro koa. Miantony asaky foanao mba misandrasandra iny manadary. Misy ray mpianakaviana vao misy vola dia fa mama. Zany nefa tarika ananjy misy vola mama. Ary izy koa mama mahay vava. Avy aty ianao ry vilomiko ty. Vilomino. Fa mamo izy zay niariny matamin'ny vilomino. Misy gôle zany mahay vava. Manambola iny dia fotran'izany. Toe-po daholo zany. Engany mba azo lesona anao. Ary za mba miangavy anao amin'ny anaran'i Jesosy magnovanao koa mba mahazo le fanifanitsy anao anatin'izay. Io zamonao ninindra koranin'olo, ninindra tenenin'olo anao foa. Zakizo nanindra volaninareo, paster magnanjy anao moa. Zay raha anaty posy koa, anaty posy koa. Batsy hoe rehefa midragana aminareo, izy ikononay karanjeny moany, izy ikononay zay moany, avoko mboliboli tanaty posy. Tsisy raha miova zany aminao. Ary anao rehefa manomboka manana ny toe-po io, manomboka zakanao daholo ny zavatra rehetra. Ary rehefa manomboka zakanao ny zavatra rehetra, vitanao amizay mifehy ny tontolonao. Raha voafehinao ny tontolonao, zay ilainao tonga aminao. Fa misy sasany vao misy namasonena ananjy tsy miboaka hatramo herina. Asy nagnino ananjy bazarky iny. Tsy miboaka hatramo dia fa herina. Tao mandeha mivavy tsy mandeha. Nagnino anao? Sady tsy nagnino anao eny zina. Tsy nagnino anao eny paster. Tsy nagnino anao eny lehilahy fasala. Fa nagnino foa. Ivadiny ny venirany nananovana venira masoandro le raha. Olo jiaby azo lady. Na hitokonao eny. Toe-po daholo zany. Dia ireny karaktera regny na mbola manjaka agnatinao, miantso fasahirana regny tokoa. Miantso jaly. Magnantso tsy fisina. Ary sanatry ny vava magnantso arety. Magnantso arety. Jerivinao n'olo tezy dafy fa marary lava. Mora very raha. Tsy hitanao nataovana filoana azy.
Poketra tsy hita na. Tsy aiza poketra na. Very poketra fo misy sanana. Engany mba tsy akato zany olona zany androany. Tegny Jesosy ianao. Amen. Mbola nandeha tany John na Jesosy mba andeha atao batisy. Niaritra azo fijaliana izy. Niaritra fahafatesana izy. Zay vao nahazo anarana lehibe, zay nonga leny mba antiarehitra. Atsika ty azo anarana lehibe, nefa tsy te ataony John na Batista. Milay fahazo fijaliana, milay fahafatesana, milay fazavatra maro. Ny sasany ane, tsy fahafatesana aby nenazy. Mety zavatra kely. Iny lefa ialany tsy hanompoly an'Andriamanitra. Iny lefa mahatonga anazy miantona avy amin'olo. Iny lefa mahatonga anazy tsy resaka ranona sy ranona intsony mandrakzay. Tadidio revo fa rehefa tia hanimbanao Satana dia ataony zay zavatra hampalodika ny fonao. Tsy indray sarotra amin'ny devoly mandravanao. Satria anao mety efa manam-pahalalana. Vitanao daholo mifady ny ratsy rehetra. Dia tsy hainy amin'izay fomba entanenanao dia andefasan'olo mahasorena anao. Hitany anao fa mikonsantre tsara na fivavahany. Anatin'ny fivavahany eo mihitsy natao misy olo manao fotoana. Mandraka anao hiteny hoe za tsy ambon'ato intsony. Dia fahaly amin'izay izy. Nefa rehefa manao raha tonga amin'ny toerana tsy mety amin'ny fanahinao mahia tsy ampy sakafo. Fa misy toerana tegna reninao mihitsy ianao mivavaka ao. Izy hoe amin'any sakafo hanitra. Dia ataony raha tsy andehananao koa. Karaha ataonao tia misy tao eo. Dia ataony viniranao ndraiky dizy. Mandena hotely hafa teno hafa foana belle des yeux. Azao ohatrany zay zany izy. Karaha zay izy mora azo. Mba nafinaritra anao ihany le jus fraîche satria hitanao tany tele. Tonga tato anao tsy namena olo place taloha. Mety tsisy niarahaba anao to na mety samy anao napetraka anao ny bately. Niany sady voadohany. Mba hotany kely manao olo marenao mba misy raha azonao mba milamina amin'izay io. Mba hotany izy. Misy raha miditra anaty masina anao izy zany. Misy morokara variany zany anao. Dahil tompony ianao. Alleluia. Amen. Jereo tsara ho an'izay olona teraka tagnatina fahasaroka. Matetika saiki nalany mamany, saiki nalany papany. Miteraka tagnatina problème. Jesosy teraka tagnatina nombe. Marimarika eo tsara zany. Fa raha anao teraka tagnatina izay tsaro fa misy zavatra goavana zay mialy. Atsika moko diso ny devoly fomba fijerentsika. Rehefa atsika mamiaina zavatra mafy dia devoly boriborikoro anao. Anao zofaranao tsisy sansy amina fiaina. Anao koa izy koran'izareo no zofa tsisy azy. Or nefa matoa ianao mandalo regny zavatra mamaivay. Mandalo regny expérience marary ianao regny. Misy zavatra tsara zay anatinao. Alleluia. Remarqueur regny zazanarary fôgna tamin'ny fahakely regny. Regny matetiky misy hoavy tsara. Amen. Za koa tsy miteny ataovy marary ndraiky zay reganao. Dia misy miasanao ndraiky raha mahatonga tsy mety marary. Isaoran'Andriamanitra izy ka salama. Dia azo masalao ndraiky anao mizakanao tsy mety marary. Azo marary borika zay zakanao. Amen. Alleluia. E noho tsara zavatra volaniko ty na dia zaza natsanga anary ianao. Misy amintsika moa zaza natsanga. Na dia zaza natsanga anazy ianao matokisa tsy maintsy ho goavana.
raha miara-dianin'Andriamanitra ianao tsy maintsy tonga maintsy zay promesse n'Andriamanitra. Alleluia. Jereo tsara koa fa i Jesosy tompoko dia natsangany Josefa. Natsangany Josefa. Tamin'ny voalohany tsy natokotoko tsara be. Sazy misy tarim zana-drafy. Jereo ko raflainy na bibidinay. Znao izy. Le ozy baiboly ary Josefa ozy mikasa ametraka azy maniny. Sika alefa n'olo. Sika nateriny temorando eo, ateriny dia vamanjana. Lefa nilidiny bie. Besady. Izy modekanao ozy, lahananao teraky. Da mipody atiky. Ary Josefa ozy mikasa ametraka azy maniny. Ary iny koa dia fahendrena anankiray. Lehibe ilay anaratsika. Josefa zany na dia nahita ny ainatry Maria tsy nagnano publication. Zao zany. Dia masinao nge vadinao zao bikimo, tsy anao na bikimo voatany. Anao donc reste plate tambolo madinga. Ia, na izy tsy pinatoko nananitoko skeribary. Daeminy va. Ary na izy bikimo zany bikimo tsy zaza anao. Fa tsy zany nataony Josefa. Josefa mikasa ametraka azy. Zany anisan'ny leso mahazo ianarana amin'ny Josefa zany, Josefa tsy tia magnala baraka olo. Ianaro zany toetra zany. Fa betsaka amintsika loatra rehefa tia magnala baraka olo. Saky na rezy nahita hereraka olo mba milezany tsapa. Iny anay anaty posy ka nefeny miny. Anaty posy tsy mo vola ba anaty posy. Amin'ny toko anay ianao. Mampalahiro ianao. Como vola mo anaty posinao da azotrerety hoe mitonga koramanga anao mare. Fiainan'olo anaty posinao mitonga izy amin'ny tany. Tain'i Jesosy anetsika. Donc zany nanaiky Josefa hiadopte ny Jesosy. Nanaiky izy. Tain'ny tompony ino. Ary izy amin'iny mbola à l'âge de 7 ans Jesosy mbola ndesiny nandeha nivavaka. Nisy dimy tsy hita. Ianao moa zay ray mpianakaviana reo kofa zazy tsy hita mizomy. Izy nimboatra lahy. Dia igny ihany koa hitiny amin'ny Josefa vahoako velona zaka fa nivolana aminao lasy hoe ao izy taminareo. Tsy namahoako vely zaza ao tsy boky verinao mahiny. Izy hita vitako ndraiky rany volana. Moa tsy fampianareo ao fa tsy maintsy makao taniny ray ao. Mampangotsy koa zany. Anao ko babainy noro zany. Vao maina torony fa tsy babany anao fa ahy. Marafo raha nanentany Josefa zany mo. Raha mikeny tariminy manona Eva mo. Tsy fantanao moa zany izy manona baba. Da iny tompony ianao. Da iny Jesosy eto. Ka na dia ataoko hoe zaza natsangana anao manana ho avy. Ny zavatra matetika manaraka atsika koa, matetika atsika tia makatahaka amin'olo. Fiainan'olo ny alantsika tahaka. Fa tsy fahamarina. Raha mba fahamarinana moa no iainanao manino. Mety be ohatra zao hoe nisy ankizy vavy promotion miaraka taminazy nanambady vazaha. Dia iny foana anaty loha. Nambay si zany nanambady vazaha. Zany tsy nanambady vazaha. Anao tsy si zany. Anao ibertany. Zany hoe mba ohatran'izao dia zany tsy ohatran'izao. Ary nisy fotoana koa zany mizara révélation hoe maro mahatonga olo jiaby olo maromaro tsy tafavoaka matetika aminazy ny expérience-nazy navadiky nazy ho doctrine. Soa karan'izany expérience nivadiky doctrine. Ohatsy nahazo valimbavaka izy tamin'ny fifadikana.
Infadihanina ony tsinakany telo andro dia mivavako ony maraiky iny mivavaka forseny amizay olo jiaby tsy maintsy fadiana anaraiky rahafatiko aminaraiky azoman-kaniny herinandro are mahazo bory sendra mba expériencenao igny fa tsy voatery hoe iny foana ny fomba isehon'Andriamanitra amin'olo jiaby zany aloha mahatonga amizao lasa mifampitsaratsara ny mpivavaka iny zay mifady zavatra magnenjiky le tsy mifady le tsy mifady magnenjiky le mifady le mivavaka lahady magnenjiky le mivavaka sabotsy le sabotsy mivavaka magnenjiky le mivavaka lahady efa tsy hain'olo tsony le samolo mety maniseho taminy Andriamanitra tamin'ny alalana fitafiana fotsy izay tsy magnano fitafiana fotsy la zay ny fa tsy izy miseho taminao Andriamanitra possible tamin'ny alalana misy farandoha dia mieritreritra ianao fa zay tsy misy farandoha tsy any anany tsy raha minao draka le mizika hoe to antanako lakileko zay tiako mpidiry io fa mitombo ianao dia iny fomba fisainana igny a mamatitra atsika dia lasa tafy tsaratsara olo atsika hoe-po daholo zany raha manisy zavatra nandraisanao expérience tamin'Andriamanitra tsy tokony avadika aminao doctrine satria possible aminao igny mety fa miafy tsy mety misy o karazana mpanompon'Andriamanitra tsy maintsy diloilony izy vao mavoroaka devoly ndraikindraiky mety adinonao vavatenina diloilo nananakory akery roe dia igny aparitany amizay io manana valoatrany problème rehetra amin'igny tsy nampiasanayna kaitao izy non mety misy fotoana no mivavaka ho any marary nampiasa diloilo fa tsy voatery hoe tsy maintsy diloilo foana ny fomba isehon'Andriamanitra za ko reto tsy manameloko an'ireny mampiasa diloilo na mampiasa sarondoha sao dia misy mandray vila za raha mampiasa diloilo noko mandeha ndrako fenomena atao fa tsy voatery enao no tempolin'Andriamanitra enao mety possible adino andrao mba ebolinao mivavavany marary fa misitrana marary roi témoignage ivoaka izy finona ny tokony ajorotsika fa tsy ny expérience tsika no avaditsika ho doctrine hitahinao ny Andriamanitra alleluia tahiny tompo ianao tahiny Jesosy ianao amen satria niavana amin'ny lakileny sambranao tsy voatery avelony tomobily na dia sambre lakileny megnara hitady lakile tomobily anao dia dosinao vakany lakileny vasetinao manao kotrokotrotro anao tsy velo tahiny tompo ny ianao ary misy tonga zany ampahery fa ny solution men'Andriamanitra anao io zaka tsy voatery hitovy angeza ny problèmenao zay koa nona ohatra izao manana problème vetivety azo petrapahana ny editony any oana possible Andriamanitra te hikasika anao tamin'ny alana toroteny anao nefa naniny tsy voatery ny fononao zany namaritra ny zavatra hitranga fiainanao fa tsy hoe fa misy formule na hoe misy protocole na zavatra tsy maintsy arahy na hoe misy zavatra tsy maintsy atao an'izao fa ny fononao no mamaritra ny zavatra hitranga anao na mipetraka an-trano araka raha mino anao fa hiasa Andriamanitra dia miasa Andriamanitra na any Antananarivo ary anao ka raha mino anao hoe hiasa Andriamanitra dia ahita ny kasika Andriamanitra na any Ampitandranomasina anao mino anao tsy maintsy ahita ny voninahitra Andriamanitra alleluia ny Jesosy ianao misy olo ohatran'izany no mila vavahana mimpito zay ro mijery ny voarena ary misy anareo dia anareo mihitsy ndraiky mahavoaray raha tokony atao aminareo tsy haiko da za zay rehefa mivavaka tamin'ny tomba dia misy sifra 7 zay dia taminanao hitako takika tamin'izy dia raha fandraisiko amin'izany mila manetry tagna aminay impito anao ataka mpaminany antenanao izy any zany profety ka raha tsy ataonao impito iny tsy mety aminany da iny Jesosy eny
Ary misy dia ohatran'izany anao zaka mahita fa koa tsy anao da tsy mafika dévoiler anao. Za foana mafika dévoiler anao fa le mpanano délivrance guérison petit petit. La fate da dose mpanano délivrance nao reny moigny daholo reny moigny. Anao foana. Dia lasa misy zavatra tsy tonga tsy tanteraka amin'ny fiainantsika. Alleluia. Amen. Ka Andriamanitra rehefa tianao zavatra aminao ndraikindraiky ataovany misy obstacle tonga aminao. Mety possible anao mety lasa nananao mitrosa tampoka ty. Possible anao mety very raha. Possible anao mety tegna nisy accident mihitsy nitranga tamin'ny fiainanao. Nanao no metraka amin'ilay fa ahoana Jesosy za mba efa mivavaka aminao. Nantsovon'Andriamanitra angeriavany Abraham. Misy extrait natoloteny zay nampianarako amin'ny Facebook eo. Nantsovon'Andriamanitra zay Abraham. Nefa nasiny problème. Nasiny problème taloha. Tsy niteraka. Nefa nomena anarana ny firenena lehibe. Dia eo mabiso eritreretantsika veritsika kofa mivavaka zay mivoaka vakeo fa rehefa eo ray hetsika tegna latsaka andalana. Zany mivavaka toy miano misy barabarana miparitsika ny karana. Tsy voatery manantsara fa nantson'Andriamanitra Abraham fa nataony nifamombany Sara ndraiky no natreny. Alleluia. Tsy niteraka. Abraham nantsona firenena lehibe. Ary saika dimy Abraham fa ny atonga ananjo firenena lehibe tsy nitaonany. Ary tsy nivady fa ny mahatonga anazy firenena lehibe satria Andriamanitra nitenany zany. Alleluia. Amen. Ka ndraindraitsika iravana diso eritreritry everitsika fa anao androany daholo ny zavatra rehetra. Misy zavatra tokoa tsy maintsy mianatra. Misy zavatra tsy maintsy aretanao aloha. Misy lalana tsy maintsy analovanao. Karaha anao kiko andeha folo painty anao ko niavomavo ndraiky anao za tsy hanavato za fa naitsiny. Tsy hitrotro ny folo painty mihitsy anao fa hitrotro ny sarimasina. Da iny tompony misy lalana tsy maintsy analovanao vao tonga ny destinenao. Nahazo lesona be anao. Za dia mitsodrano antsika tsiraikaraiky engany mba ho tonga faingana zay rehetra tadiavinao. Hitanao ane zay rehetra tadiavinao. Libéré ny onction ny fitahin'Andriamanitra hikasika ny fiainanao. Amin'ny ariva ity ao mba ho tahina ny fiainanao, tahina ny tokatranonao, tahina ny fidiram-bolanao, tahina ny ateraky ny kibonao. Ary nina zavatra nasanao tononoky ny miosotran'Andriamanitra atonga faingana zany, atonga faingana zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mivavaka ihany koa zao amin'ireo zay marary zao rehefa zao. Miantso zany miosotry ny fanasitrana hikasika zay rehetra marary. Midiro manjavona ny aretina, manjavona ny fivotosany, rava ny asan'ny demoniaka. Ho tahin'Andriamanitra anao. Ho zao hoe ho tahin'Andriamanitra anao io hoe tongava aminao arak'izay irifonao. Miosotry ny fanamasina ny hikasika ny fiainanao. Anatsara ny asa fivelomanao. Ny tana-main'Andriamanitra ny hikasika ny fiainanao. Anomenao fahasalamana, anomenao fahaela-vela, ary atanjaka amin'izay ianao, hitombo finoana amin'izay ianao, ahita fitia amin'izay ianao. Ny herin'Andriamanitra ny hanampy ianao amany ny problemanao. Nisy anao tonga teto androany na eno amin'ny totoroteny ity ho tonga any amin'ny destinenao anao, ho tonga any amin'ny hoavinao anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Samy misaotra n'Andriamanitra. Misaotra tompoko. Misotranao zay ny amin'ny fahasoavanao. Misotranao zay satria nomenao leso. Misotranao zay satria nitahinao. Misotranao zay satria nomenao fahasoavana tamin'ity hariva ity. Afaka nindray lesona sy nianatra mety. Sapanay tompo fa velobelona indray ny fananay. Ty nampahirezinao. Natoronao anay ny lalana androany. Mangasitraka anao zay.
Spesial. Ary misy fitahina io anaty fadikana zao anazy. Ka magnety anatsika rehetra na ataoko tsy afaka mifampianatra anao mety tsy voa dignao le tsy hono tongava fo anao mba handray fampianarana. Mba handray leçon. Misy leçon manokana ho zareko eto rapetso manomboka amin'ny 7 ora ny fotoanantsika mirava amin'ny 1:30. Monsieur bravo mafia. Tainy tompo manokana. Irevavantsika amin'ny alahady tsy miova rehefa lahady moa misy culte ny maraina manomboka amin'ny ora sasany. Rehefa après-midi miditra amin'ny 3 ora tolakandro ny alahady zany. Dia rehefa alatsinainy mandraigny misy somary vaovao eto. Izy moa zany natokana ho fanaovana délivrance. Ary benabe nefa mijoro olombelona isaky ny alatsinainy regny délivrance ataontsika regny maro ny olona hovan'Andriamanitra ny fiainana. Ka manasa antsika rehetrarehetra zany kara-panahy tongava tompoko mba hiaraka eto rehefa alatsinainy marina. Tainy tompo any ianao.
Anatanteraka fanatitsika fameloan'izany ilazana isika enchaîner la bazary kely mba ho tonga maro rapitso zoma zay atao amin'ny école romiano manomboka amin'ny 2000 fotoana. Tsika rehetrarehetra manodidina an'igny bazary kely iny zany. Ny sampanalelan'ny fahasoavana ihany koa dia anoalabavaka rapitso mba asitsika bravo mafia manentanana atsika lehilahy rehetra mitonga eto am-piangonana. Marainy manomboka amin'ny 7 alina zany izy io. Izy koa tonga ambony bonheur mono manjary fo tonga azoandro tonga voky ampitandrano. Tainy tompo ianao. Mety misy surprise na sakafo eto fo mety elaela voakona ananjy. Sady bosao alefa magnano vokivoky lasiteo avy an-trano. Anatanteraka fanatitra atsika raisina am-pelatàgnanao fanatitra. Raha eo ndraiky zay zanakao androany hariva mijoro eto ny amin'ny fitiavana ianao matoky anao zay ka mamafy atao anatin'ny fanjakan'ny lanitra. Jereo Jesosy regny tanana amin'ny sanatra ireny.